Rainay tsara indrindra any an-danitra ô, be fitiavana Ianao, be famindram-po. Rain'ny mandrakizay Mpamonjy anay, misaotra Anao izahay amin'ity fotoana hihaonanay ity. Satria tsy tambo isaina ny tombontsoa sy ny fitahiana, ny fahasoavana izay nomenao sy natobaka ho an'ny tsirairay avy taminay. Ankehitriny Tompo ô dia noho ny maha mpanota anay tsy mendrika meloka dia miantoraka eo amin'ny hazo fijalian'i Kristy izahay ka mangataka famelan-keloka, midradradradra fanadiovana ny fahotanay ary manantena kosa fa hadio tokoa izay satria ny ran'i Kristy no manadio anay. Ankehitriny izay dia vonona indray hihaino ny teninao, ny hafatra sarobidy, hafatra mitondra famonjena, mitondra fanasitranana, mitondra fanantenana, koa hihaino izany am-pitiavana izahay, ka handray am-po ny hafatra avy amin'ny teninao, hitahiry izany ho vatsim-panahy hiatrehina ny fiainanay amin'ny maha zanakao anay. Mitenena ary fa vonona hihaino anao izahay Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tomponay Zokinay no anonana ny vavaka. Amen. Nianatra lohahevitra lehibe isika mahakasika ny amin'ny hoe fiainana maha kristiana. Ny atao hoe kristiana dia mpanara-dia an'i Kristy, mandray ny fampianaran'i Kristy, miaina amin'ireo fampianarana izay natolotr'i Kristy ary mitombo amin'ny fampianarana izay natolotr'i Kristy. Amin'ny maha kristiana dia be fahavalo satria Satana dia mbola eo mandrakariva ary mandra-pahatongan'ny fotoana farany hiverenan'i Kristy eny amin'ny rahon'ny lanitra dia araka ny ambaran'ny tenin'Andriamanitra dia mbola misy foana io Satana io. Ka raha mbola misy Satana dia mbola misy fitsapana sy fisedrana, fahoriana, satria io Satana io dia mandefa ny zavatra rehetra izay mampijaly antsika, misintona sy mitaona antsika mba tsy hahalala ny sitrapon'ilay Mpampianatra Lehibe, ary tsy hoe tsy hahalala fotsiny fa tsy hanaraka ny sitrapon'ilay Mpampianatra Lehibe. Mampitondra fahoriana antsika izy io. ary mahatonga antsika ho tafasaraka amin'ireo ray aman-dreny, zanaka, hitondra hazo fijaliana izay avy amin'i Satana, vokatry ny fahotana. Kanefa dia manome toky antsika ny Soratra Masina fa afaka mahatoky hatramin'ny farany isika. Mampanantena antsika fandresena Jesosy Kristy. Efa hitantsika tany aloha tany ny amin'ny hoe mahay ny zavatra rehetra amin'ilay mampahery antsika, amin'ny alalan'i Jesosy Kristy. dia mahay ny zavatra rehetra isika. Afaka mandresy ny fakam-panahy, mandresy ny fisedrana atolotr'i Satana isika. Na tanora, na ankizy, na lehibe, na lahy na vavy, dia hianjadian'izany fitsapana alefan'i Satana izany. Ary efa hitantsika tamin'ny fianarana tamin'ity herinandro ity fa matetika ny fitsapana alefan'i Satana dia ireo zavatra tiantsika, ankamamintsika, tsy fointsika kanefa mifanohitra amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Nandray ohatra anankiroa tsika tamin'ny fihaonantsika dia ny amin'ny fakam-panahy nahazo an'i Jesosy, ilay mofo, vato ovaina ho mofo satria tena mofo no nilain'i Jesosy eo amin'ny eo amin'ny hanoanana, nifady hanina nandritra ny 40 andro izy dia noana ka ny zavatra ilainy dia mofo, sakafo. Kanefa dia nolavin'i Jesosy izany. Tsy nanaiky an'izany Izy. Fihaikana lehibe manoloana antsika izany toe-javatra izany. Inona ireo zavatra tiantsika sy ankamamintsika, mety tsy fointsika kanefa tsy mifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra? Iny indrindra ilay tediavin'i Satana handavoana antsika. Nisy ihany koa ilay ilay tovolahy mpanankarena vao hitantsika tsy hoe tsy ela izay tao amin'ny Filazantsaran'i Lioka toko faha-19. Vitany daholo ny zavatra rehetra rehetra hamonjena azy tanteraka, nitandrina ny lalàna izy, fa nambaran'i Jesosy taminy fa diso zavatra iray loha ianao. Io iray loha io dia zavatra tsy goavana fa kely, iray loha, izay sisa. Kanefa io no tena ilain'i Jesosy hahafoy. Zavatra kely sisa, ny 99% efa vitanao, fa ny 1% sisa tsy vitanao, zavatra kely sisa. Hitantsika ny tantara fa naleony ilay zavatra kely hitarika azy ho any amin'ny fahaverezana mandrakizay. Dia nafoy ny ezaka rehetrarehetra izay natao. Isika koa dia tahaka izany. Ny zavatra tena ankamamintsika sy tsy fointsika indrindra no amelezan'i Satana antsika. Aoka hitandrina isika. Ny tokony hampamailo antsika izany dia izao, Ahoana no voalazan'ny Tenin'Andriamanitra? Ahoana hoy ilay Mpampianatra Lehibe? Ahoana ny ambaran'ny Tenin'Andriamanitra? Inona no ambaran'ny Soratra Masina amintsika? Ny Soratra Masina dia manambara amintsika zavatra be dia be mahakasika ireo tokony hatao sy tsy tokony hatao, ary ny Soratra Masina dia tsy inona fa Tenin'i Kristy, hafatra izay nampitain'i Kristy ho antsika, amin'ireo tokony hatao sy tsy tokony hatao, amin'ireo zavatra tokony hankatoavina sy tsy tokony hankatoavina. Manome tari-dalana antsika be dia be ny amin'izany ny Soratra Masina. Raha ohatra ka mandinika isika voasoratra ao amin'ny Timoty faharoa toko fahatelo. Andeha ange jerentsika Timoty faharoa toko fahatelo, andininy faha 16, 16. Atombotsika amin'ny andininy faha-14 azy, Timoty faharoa toko fahatelo andininy faha-14, 15, 16. Izao no ambaran'ny Tenin'Andriamanitra, Fa ianao kosa dia mahareta amin'izany zavatra nianaranao sy nampinoana anao, satria fantatrao izay rehetra nampianatra anao izany. Ianao dia mahareta amin'ny zavatra nampianarina anao sy nampinoana anao ny Tenin'Andriamanitra, Tenin'ilay Mpampianatra Lehibe. Tsy ho vitantsika ao anatin'ny fotoana fohy ny hianatra amin'ny tsipiriany ny tari-dalana izay nampianarin'i Kristy, fa izao, fiainana iray manontolo ny fianarana ny sitrapon'Andriamanitra. Andininy faha-16. Fa hatry ny fony vao zaza ianao dia efa nahalala ny Sokatra Masina izay mampahendry amin'ny famonjena amin'ny finoana izay ao amin'i Kristy Jesosy. Hatramin'ny mbola kely dia efa nampianarina ny Soratra Masina izay mampahendry, mitondra famonje, fahendrena ho antsika amin'ny alalan'ny famonjena, mampahendry ao amin'ny famonjena noho ny finoana ao amin'i Kristy Jesosy. Hitantsika amin'izany ny tian'Andriamanitra atao amintsika, ho hendry amin'ny finoana, resaka famonjena. Ny tian'Andriamanitra atao amin'ity kristiana mpianatra mpanara-dia an'i Kristy izany dia izao, ny tena tanjona lehibe indrindra dia resaka famonjena. Ny mpianatra izany dia famonjena. Ny maha kristiana izany dia famonjena. Mahakasika ny famonjena antsika, ireo tari-dalana sy fahamarinana rehetra izay ampianarin'ny Soratra Masina, Tenin'i Kristy antsika dia izao, tsy hitarika antsika afa-tsy ho any amin'ny resaka famonjena. Izao ny ambaran'ny Tenin'Andriamanitra, Ny soratra rehetra, andininy faha-16, ny soratra rehetra nomen'ny tsindrimandrin'Andriamanitra, ny soratra rehetra izay nomen'ny tsindrimandrin'Andriamanitra dia mahasoa ho fampianarana, ho fandresen-dahatra, ho fanitsiana izay diso, ho fitezana amin'ny fahamarinana. Ilay zavatra rehetra rehetra atao ao anatin'ny maha kristianina izany, ao anatin'ny maha mpianatra, ny soratra rehetra rehetra izay nomen'ny tsindrimandrin'Andriamanitra, inona moa izany soratra rehetra izany? Ny Baiboly, ny Tenin'Andriamanitra. Ity izany ilay zavatra tian'Andriamanitra hianarantsika isan'andro isan'andro, hanamboatra ny fiainantsika mba ho araka ny sitrapon'Andriamanitra, ho tonga tena mpianatr'i Kristy koa. Ka izao, hojerentsika tsikelikely ireo andalana ireo. Ny soratra rehetra izay nomen'ny tsindrimandrin'Andriamanitra dia mahasoa. Ny soratra masina rehetra, ny Baiboly izany dia mahasoa. Ekentsika fa ity Baiboly ity dia soratra rehetra izay nomen'ny tsindrimandrin'Andriamanitra. Ka izao, mahasoa antsika izy io. Mahasoa antsika io soratra masina satria nomen'ny tsindrimandrin'Andriamanitra io. Mahasoa ho fampianarana, ho fampianarana ny soratra masina. Mampianatra antsika. Nahoana moa no ilaina ny fampianarana? Resaka sekoly izany. Nahoana no ilaintsika ny sekoly? Antony roa lehibe no ilana ny sekoly. Ny voalohany indrindra dia izao, satria tsy mahay isika dia miditra any any an-tsekoly, mianatra. Ny sekoly dia natao an'ny olona tsy mianatra, tsy mahay. Ny fampianarana dia natao an'ny olona tsy mahay. Izay ny antony voalohany ilana ny sekoly. Ka tsy mahay isika dia ampianarina. Ao anatin'ny soratra masina izany dia izao, misy fahalalana be dia be, fahalalana be dia be izay tsy haintsika ka tokony hianarantsika. Misy fahalalana be dia be ao anatin'ny soratra masina, fahalalana momba ny fahasalamana, fahalalana momba ny fivavahana, fahalalana momba ny ara-tsaina, fahalalana momba ny. momba ny zava-maneno, misy fahalalana momba ny fomba fitenenana, misy karazam-pahalalana be dia be izay tokony ho haintsika ao anatin'ny Baiboly. Dia izao, nomena ny tsindrimandrin'Andriamanitra ho fampianarana. Ny antony faharoa ilana ny sekoly dia ampianarana, ary ny faharoa dia andraisana mari-pandrosoana, diplaoma izany, andraisantsika diplaoma ny ilazantsika azy. Misy diplaoma tokony ho azo dia miditra any an-tsekoly isika. Izay izany ny ilana ny fianarana, andratovina fahalalana vaovao sy hahazoana diplaoma. Ka ny tenin'Andriamanitra dia izao, andraisantsika ireo tari-dalana omen'Andriamanitra eo amin'ny fiainantsika, ary ny faharoa koa dia izao, andraisana ny diplaoma, dia tsy inona fa ny fiainana mandrakizay, satroboninahitra. Izay ny andininy voalohany. Ny faharoa dia izao, soratra rehetra nomen'ny tsindrimandrin'Andriamanitra dia ho fampianarana, ho fandresen-dahatra. Fandresen-dahatra ihany koa ny soratra masina. Fa maninona moa no resena lahatra? Fa maninona isika no resena lahatra? Satria be kirina hoy ny fiteny. Be kirina dia resenina ny soratra masina lahatra. Dia tena zao ange ny ambaran'ny tenin'Andriamanitra e. Ekena fa isan'izao no tazominao, izao no nampety anao fa ity no ambaran'ny tenin'Andriamanitra. Dia ny soratra masina izany dia natao ho an'ny olona be kirina. Satria fandresen-dahatra izy io. Mandresy lahatra ho an'ny olona be kirina. Ka ny olona tsy mety resy lahatra ny tenin'Andriamanitra, tena zava-doza. Ary dia tena zava-doza ny miandry azy. Ny soratra masina izany dia izao, ho fandresen-dahatra. Ny fahatelo dia izao, ho fanitsiana izay diso, fanitsiana izay diso. Inona no hevitra ambaran'io fanitsiana izay diso io? Ho an'ny resaka fampianarana ihany izany isika dia manao fanadinana ny mpianatra, nanao fanadinana dia rehefa natao ny fanadinana dia nalefa ny notsarain'ny mpampianatra, rehefa notsaraina anefa diso ilay izy, diso, dia natao izany ny fanitsiana, inona moa no ilazana azy? Correction. Averina izany le le feuille-n'ny mpampianatra tsirairay avy, naverina ny feuille-ny, ny taratasim-panadinana dia notsaraina, dia teo tokoa dia hita hoe ah tena diso tokoa ny nataoko, tena diso, fanitsiana izay diso, izao izany mba nanao ihany ahako, nanao tao anatin'ny taratasim-panadinana ihany, tao anatin'ny feuille d'interro na feuille d'examen, nanao ihany fa izao le zavatra nataoko diso, dia izao ahitsy le izy, Amboarina ho amin'ny tena marina, ka izany koa ny ilana ny Tenin'Andriamanitra. Fanitsiana izay diso, nanao ihany isika, tena nivavaka isika e. Noho ny anton-javatra maro isan-karazany, tsika olombelona moa, indrindra fa isika Malagasy dia izao, entanin'ny fo, entanin'ny mafana fo dia nanao, nandeha, nivavaka nandritra ny fotoana maro, nianatra ny Tenin'Andriamanitra, dia nitety ny fiangonana maro isan-karazany. Kay rehefa tena jerena ny marina tao anatin'ny Tenin'Andriamanitra, tena nifotorana, hay diso ilay zavatra nataontsika fa vokatry ny mety hoe anganongano, na nampianarin'ny olona, na hoe nitaomin'ireo ray aman-dreny dia nanaraka ny fombam-pivavahana, dia nisy zavatra be dia be faharesen-dahatra nahatonga antsika hanaraka an'ilay zavatra narahantsika. Kay rehefa nojerena ny Soratra Masina, diso ilay zavatra narahantsika. Dia hoy ny Soratra Masina hoe. Soratra rehetra nomen'ny tsindrimandrin'Andriamanitra dia mahasoa koa ho fanitsiana izay diso, famerenana antsika amin'ny laoniny indray. Nanao isika e! Tena nanao isika fa izao kay tsy nety ilay izy dia izao averina amin'ny laoniny. Izany koa ny ilana ny soratra masina. Ary ny ilana ny soratra masina farany dia izao, amin'io andininy io, andininy faha-17, mba ho fitezana amin'ny fahamarinana. Ao anatin'ny valan'ny fahamarinana isika. Valan'ny fahamarinana dia tezaina isika, kolokoloina ao isika mba hiaina amin'ny fahamarinana, mba hivelona araka ny fahamarinana, mba handeha araka ny fahamarinana. Ary ny tanjona dia any amin'ny andininy faha-17, mba ho tanteraka ny olon'Andriamanitra ho vonona amin'ny asa tsara rehetra. Mba hahatonga antsika ho amin'ny fahatanterahana, dia ilaintsika ny manaraka ny soratra rehetra izay nomen'ny tsindrimandrin'Andriamanitra mba hahatonga antsika ho tanteraka amin'ny lafim-piainana rehetra. Izany no tanjona amin'ity hoe fiainana maha-kristiana ity. Izany no tanjona amin'ity fiainana kristiana ity. Mbola manambara ny soratra masina ity indray izany dia andininy izay haintsika isan'andro isan'andro vakiana any am-piangonana. Ny voasoratra ao amin'ny Filazantsara soratan'ny apostoly Jaona toko faha-17. Jaona toko faha-17. Jaona toko faha-17, andininy faha-17. Jaona 17, andininy faha-17. Vakintsika amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Manamasina azy amin'ny fahamarinana ny teninao ny fahamarinana. Ny tanjon'ny tenin'Andriamanitra izany. Ity ilay fahamarinana. Ity ilay fahamarinana, ny tenin'Andriamanitra fahamarinana, izay Jesosy Kristy io fahamarinana io. Dia ny tanjona dia izao, ny hitarika antsika ho any amin'ny fahamasinana. Rehefa mianatra ny tenin'Andriamanitra izany isika, rehefa mandinika ny tenin'Andriamanitra ho fampianarana, fandresen-dahatra, fanitsiana izay diso, fitezana amin'ny fahamarinana, dia mitarika antsika ho any amin'ny fahamasinana izany fianarana ny tenin'Andriamanitra. Ary izany no tanjon'i Jesosy Kristy amin'ity fiainana kristiana, fiainana maha kristiana antsika ity, amin'ny fiainana maha mpianatra antsika. Ny tanjona dia izao, ny hitarika antsika ho any amin'ny fiainana mifanaraka amin'ny fiainan'i Jesosy Kristy. Ka amin'izay fotoana izay dia izao, azo entina any an-danitra isika, satria tanteraka eo amintsika ny fiainan'i Jesosy Kristy. Miseho amin'ny fiainantsika ny fiainan'i Jesosy Kristy. Andeha jerentsika. amin'ny Matio toko voalohany andininy faha-21. Matio toko voalohany andininy faha-21. Izany no tanjony nahatongavan'i Jesosy Kristy teto ambonin'ny tany, rahalahy sy anabavy malala. Matio toko voalohany andininy 21. Izao ny ambaran'ny Soratra Masina. Hiteraka zazalahy izy ary ny anarany atao hoe Jesosy, fa izy no hamonjy ny olona ho afaka amin'ny fahotana. Ny fahatongavan'i Jesosy teto an-tany izany dia izao, hitarika antsika ho any amin'ny famonjena, hanafaka antsika amin'ny fahotana, ary hanome antsika ny famonjena. Izany no tanjon'i Jesosy Kristy. Izany no tanjon'ny Tenin'Andriamanitra. Izany no tanjon'ny maha kristiana antsika, mitarika antsika ho any amin'ny famonjena. Ary ao amin'ny Timoty voalohany, toko fahadimy. Toko voalohany azafady. Andeha jerentsika Timoty voalohany, toko voalohany andininy faha-15. Timoty voalohany toko voalohany andininy faha-15 azafady. Izao no ambaran'ny tenin'Andriamanitra. Timoty voalohany toko voalohany andininy 15. Mahatoky ka tokony ekena amin'ny fankasitrahana rehetra izao teny izao. Tonga tety ambonin'ny tany Kristy Jesosy hamonjy ny mpanota ary amin'ireny izaho no lohany. Ny tanjon'i Jesosy hahatongavana ety ambonin'ny tany dia hamonjy antsika. Ny tanjony amin'ny fitarihana mpianatra, amin'ny fitarihana olona ho tonga kristiana mpanaraka azy dia izao, hamonjy ny olombelona rehetra. Ny tanjona amin'ny fanomezana ny soratra masina, ilay tsindrimandry avy amin'Andriamanitra hampianatra antsika, hitari-dalana antsika, hanitsy ny diantsika izay diso, dia tsy inona fa hitarika antsika ho any amin'ny famonjena, hitondra famonjena ho antsika. Koa tsy mendrika horaisina am-pitiavana ve ny Tenin'Andriamanitra? Tsy mendrika horaisina am-pitiavana ve ny hafatry ny Soratra Masina, ny tari-dalana rehetra izay omen'i Kristy satria hitarika antsika ho any amin'ny famonjena? Izany no sitrapon'Andriamanitra. Raha sitrakao, izany no fanapahan-kevitrao, dia ho tanteraka amin'ny fiainanao tokoa izany. Andeha hiaraka hivavaka isika, ka hanaraka izao antom-bavaka hiaraka amin'izao tonom-bavaka izao isika rehetra. Hivavaka isika. Ry Tompo tsara indrindra any an-danitra ô, misaotra Anao izay fa nomenao eto am-pelatananay ny Soratra Masina, ny Baiboly, ny Teninao ka hitarika anay any amin'ny famonjena. Manaiky ampianarinao izahay, manaiky ahitsinao izahay, manaiky ho resenao lahatra izay, satria manaiky ho voavonjy izay. Raiso ho Anao ny fiainanay manontolo, izao mpanaraka ny fandaharana izao, raiso ho Anao ny fiainany ka atokana ho Azy ny fiainana mandrakizay, ho Azy sy ny ankohonany, amin'ny anaran'i Jesosy Tompo nanonako ny vavaka. Amen.